Olona fiadanan'ny Tompo amintsika rehetra rehetra, tahian'i Jesosy daholo. Dia alohan'ny hanombohantsika izao fandaharana ny herin'ny tenin'Andriamanitra izao, dia ndao tsika hivavaka hametraka izany eo am-pelatanan'i Jesosy, tsy amin'ny fahazarana no hidirantsika eto fa ny Fanahy Masina anie hamangy antsika tsirairay avy ary hivavaka isika ary. Andriamanitra Rainay tsara indrindra, mankasitraka sy midera Anao ary manome voninahitra Anao izay Jesosy ny amin'izao fotoana izao mbola Afahanay indray tonga eto anatrehanao amin'izao fandaharana herin'ny teninao izao. Misaotra satria tia anay ianao ary ny teninao dia nalefanao ao aminay mba hanafahana anay, hanasitranana anay. Misaotra Jesosy fa izay rehetra rehetra ho teneninay eto dia hisy fiantraikany any aminay tsirairay avy any. Mankasitraka anao Jesosy Tompo. Apetraka am-pelatananao izao fotoana izao Fanahy Masina. Mangataka ny fitarihanao izay, mangataka ny fitantananao izay. Jesosy Tompo ô, atreho izay tsirairay avy. Diovy ny fonay sy ny sainay ary mamindrà fo aminay raha nisy tsy fahatanterahanay Jesosy tamin'ity andro androany ity. Mifonana aminao Andriamanitra ô, raha nisy zavatra nampalahelo anao na zavatra tsy nifanaraka tamin'ny sitraponao Jesosy ô, ampahafantaro anay izany ary hifonana eto anatrehanao. Omeo fo madio izay Jesosy ary fahamasinam-pitondran-tena eo anatrehanao, fahamasinana isan'andro isan'andro. Dia misaotra Ray ô. Ianao anie Fanahy Masina hanatrika anay, n'aiza n'aiza misy anay sy hahenoana izao fandaharana izao, dia Ianao hanatrika anay tsirairay avy, hamangy anay, ary tsy hiverina any aminao ny teninao raha tsy efa mahatanteraka an'izany aty aminay tsirairay avy. Mankasitraka Jesosy ô, amin'ny anaranao anaovanay izany vavaka izany. Aleloia. Amen. Amen. Dia mamerina manonona fiadanan'ny Tompo amintsika tsirairay avy. Ah, miomàna ary ianao fa hanomboka tsika, omany ny taratasy ny stylo anao, handray note ianao, ary omany koa ny fonao fa tsy toy ny nidiranao eto ny hivoahanao fa havoaray ianao, ho sitrana ianao raha marary satria ny tenin'Andriamanitra dia velona ary mahery. Tsy maintsy misy fiantraikany any amin'ny fiainantsika sy ianao. Dia ndao tsika arany an. Ny thème tsika dia hoe maladie na ny aretina. Atomboka amin'ny anaran'i Jesosy. Deoteronomia 7, 15. Deoteronomia 7, 15. Ary harovan'i Jehovah tsy ho azon'aretina ianao, ka tsy hisy hameliny anao ny areti-dratsin'i Egypta, izay fantatrao, fa hataony amin'izay rehetra mankahala anao kosa ireny. Eksodosy 15, 26. Eksodosy 15, 26. Raha zoto hihaino ny feon'i Jehovah Andriamanitrao ianao, ka hanao izay mahitsy eo imasony sy hihaino ny lalany ary hitandrina ny didiny rehetra, dia tsy hisy hataoko aminao ireny aretina rehetra ireny, izay nataoko tamin'ny Egyptiana, fa Izaho no Jehovah izay mahasitrana anao. Isaia 53, 5 tapany by. Isaia 53, 5 tapany by. Nefa Izy dia voalefona noho ny fahadisoantsika, sy notorotoroina noho ny helotsika, ny fampijaliana nahazoantsika fihavanana no namelezana Azy, ary ny dia kapoka taminy no nahasitrana nahasitranana antsika. Salamo 107, 20. Salamo 107, 20. Nandefa ny teniny Izy mba hahasitrana azy ary nanafaka azy tamin'ny fasana nianjerany. Salamo 103, 3. Salamo 103, 3. Izay mamela ny helokao rehetra, izay manasitrana ny aretinao rehetra. Matio 4, 23. Matio 4, 23. Ary Jesosy nandeha eran'i Galilia ka nampianatra tao amin'ny synagogan'ny olona teo sy nitory ny filazantsaran'ny fanjakana ary nahasitrana ny aretina rehetra mbamin'ny rofy rehetra tamin'ny olona. Matio 8, 17. Matio 8, 17. Mba hahatanteraka izay nampilazaina an'i Isaia mpaminany hoe, Izy naka ny rofintsika sy nitondra ny aretintsika. Matio 10, 1. Matio 10, 1. Ary Jesosy niantso ny mpianany 12 lahy hankeo aminy ka nanome azy fahefana. hamoaka fanahy maloto sy hahasitrana ny aretina rehetra mbamin'ny rofy rehetra. Jaona 11 4 Jaona 11 4 Tsy ho fahafatesana no anton'izany aretina izany, fa ny hampisehoana ny voninahitr'Andriamanitra mba hankalazana ny Zanak'Andriamanitra. Korintiana faharoa 12 10 Korintiana faharoa 12 10 Koa dia finaritra aho amin'ny fahalemena, amin'ny fampahoriana, amin'ny fahaterena, amin'ny fanenjehana, amin'ny fahantrana noho ny amin'i Kristy, fa ny fahalemeko no fahatanjahako. Ohabolana 17 22 Ohabolana 17 22 Ny fo ravoravo mahasalama tsara, fa ny fanahy kivy mahamaina ny taolana. Ohabolana 3 7 et 8 Ohabolana 3 7 et 8 Aza manao anao ho hendry, matahora an'i Jehovah ka mifadia ny ratsy. Dia ho famelombelomana ny nofonao izany sy ho fanamandoana ny taolanao. Salamo 147 3 Salamo 147 3 Mahasitrana ny torotoro fo izy sy mamehy ny feriny. Eksodosy 23 25 Eksodosy 23 25 Fa manompoa an'i Jehovah Andriamanitrareo, dia hitahy ny haninao sy ny ranonao Izy, ary hesoriko aminao ny aretina. Marka 1 34 tapany A Marka 1 34 tapany A Ary nahasitrana olona maro izay narary ny aretina samihafa Izy. Jeremia 33 6 Jeremia 33 6 Dia indro, hotanterahiko tokoa ny fanasitranana azy, eny, hositraniko izy, ary hasehoko aminy ny haren'ny fiadanana sy ny fahamarinana. Salamo 34 18 Salamo 34 18 Akaikin'izay manana fo mangorakoraka Jehovah, ary mamonjy izay torotoro fanahy. Ohabolana 18 18 14 Ohabolana 18 14 Ny faharariana dia zakan'ny fanahin'ny olona ihany, fa ny fanahy kivy, iza no mahazaka izany? Matio 18 18 Matio 18 18 Lazaiko aminareo marina tokoa, na inona na inona fehezinareo ety ambony tany, dia ho fehezina any an-danitra, ary na inona na inona vahanareo ety ambony tany, dia ho vahana any an-danitra. Salamo 121 2 Salamo 121 2 Ny famonjena ahy dia avy amin'i Jehovah, Mpanao ny lanitra sy ny tany. Salamo 121 5 Salamo 121 5 Jehovah no mpiaro anao, Jehovah no fialofanao eo amin'ny ankavananao. Salamo 121 7 Salamo 121 7 Jehovah hiaro anao amin'ny ratsy rehetra, eny, hiaro ny fanahinao Izy. Amen. Amen. Amin'izao fotoana izao dia ndao isika hifantoka hametraka ny stylo sy ny taratasintsika dia hieno ary raiso amin'ny finoana ny tenin'Andriamanitra, satria ny tenin'Andriamanitra dia misy heriny mitondra fanasitranana ho antsika tsirairay avy. Amin'ny anaran'i Jesosy. Averiko, ny thème antsika androany dia momba ny aretina. Voasoratra hoe: Ary harovan'i Jehovah tsy ho azon'ny aretina ianao, ka tsy hisy hamelony anao ny aretin'ny ratsin'i Egypta, izay fantatrao fa ataony amin'izay rehetra mankahala anao kosa ireny. Raha hazoto hihaino ny feon'i Jehovah Andriamanitrao ianao, ka hanao izay mahitsy eo imasony, sy hihaino ny lalany ary hitandrina ny didiny rehetra, dia tsy hisy hataoko aminao ireny aretina rehetra ireny izay nataoko tamin'ny Egyptiana, Fa Izaho no Jehovah, Izay mahasitrana anao. Nefa Izy dia voalefona noho ny fahadisoantsika, sy notorontoronina noho ny helotsika. Ny fampijaliana nahazoantsika fihavanana no namelezana Azy, ary ny dia kapoka taminy no nahasitranana antsika. Nandefa ny teniny Izy mba hahasitrana azy ary nanafaka azy tamin'ny fasana nianjerany. Izay mamela ny helokao rehetra, izay manasitrana ny aretinao rehetra. Ary Jesosy nandeha eran'i Galilia ka nampianatra tao amin'ny synagogan'ny olona teo sy nitory ny filazantsaran'ny fanjakana, ary nahasitrana ny aretina rehetra mbamin'ny rofy rehetra tamin'ny olona. Mba hahatanteraka izay nampilazaina an'i Isaia mpaminany hoe, Izy naka ny rofintsika sy nitondra ny aretintsika. Ary Jesosy niantso ny mpianany 12 lahy ka hankeo aminy ka nanome azy fahefana hamoaka fanahy maloto sy hahasitrana ny aretina rehetra mbamin'ny rofy rehetra. Tsy ho fahafatesana no anton'izany aretina izany, fa ny hampisehoana ny voninahitr'Andriamanitra mba hankalazana ny Zanak'Andriamanitra. Koa dia finaritra aho amin'ny fahalemena, amin'ny fampahoriana, amin'ny fahaterena, amin'ny fanenjehana, amin'ny fahantrana, noho ny amin'i Kristy, fa ny fahalemeko no fahatanjahako. Ny fo ravoravo mahasalama tsara, fa ny fanahy kivy mahamaina ny taolana. Aza manao anao ho hendry, matahora an'i Jehovah ka mifadia ny ratsy. Dia ho fahamelombelomana ny nofonao izany sy ho fanamandoana ny taolanao. Mahasitrana ny torotoro fo izy sy mamehy ny feriny. Fa manompoa an'i Jehovah Andriamanitrao, dia hitahy ny haninao sy ny ranonao izy, ary esoriko aminao ny aretina. Ary nahasitrana olona maro izay nararin'ny aretina samy hafa izy. Dia indro, hotanterahiko tokoa ny fanasitranana azy, eny, hositraniko izy, ary hasehoko amin'ny haren'ny fiadanana sy ny fahamarinana. Akaikin'izay manana fo mangorakoraka Jehovah ary mamonjy izay torotoro fanahy. Ny faharariana dia zakan'ny fanahin'ny olona ihany, fa ny fanahy kivy, iza no mahazaka izany? Lazaiko aminareo marina tokoa, na inona na inona fehezinareo ety ambony tany dia ho fehezina any an-danitra, ary na inona na inona vahanareo ety ambony tany dia vahana any an-danitra. Ny famonjena ahy dia avy amin'i Jehovah, Mpanao ny lanitra sy ny tany. Jehovah no mpiaro anao, Jehovah no fialofanao eo amin'ny ankavananao. Jehovah hiaro anao amin'ny ratsy rehetra, eny, hiaro ny fanahinao Izy. Amen. Amen, Aleloia.